zany dia faly satria ny voka-droany andehan'ny avo ary mitombo 7 indray zany ny isan'ny fianakaviandehan'ny plaque-drara eo anivon'ny ministère fitsarana. Tena aina fa hitondra fanavaozana be dia be zany eo amin'ny fanatsarana ny asa-pitsarana zany izy ireny amin'ireny fitsarana izay iasan'izy ireo zany, ary ny fifanana izay nataonry zareo teo anivon'izany sekoly mampiofana olo tsara sy plaque-drara anampy be dia be azy ireo amin'ny fanatanterahana ny asany. Araka ny teniko tamin'ny kabary teo dia ny plaque-drara moa zany dia anisan'ny milina mampiodana zany ministère fitsarana izany. Ny plaque-drara zany dia azo lazaina hoe quantificateur d'acte, zany hoe mpanatoko zavatra rehetra misy mandritra ny fotoam-pitsarana, ary izy ireo ihany koa ny tompona raikitra voalohany amin'ireny atao tantara-tasin'ady izay miditra eny anivon'ny sampam-pitsarana samihafa. Raha fahafantarako aloha zany eo amin'ny telonjato sy arivo eo ny isan'ny plaque-drara eny ministère fitsarana, ary ny fanatsarana ny raha malala fa mivoatra isan'andro ny zava-misy eo anivon'ny firenena amin'izany hoe fanatsarana ny asa-pitsarana zany. Izany ny fanavaozana mety hoentiny zany dia arakaraka izay fiofanana izay noratoko tao anatin'izay herin-taona izay ny fanatsarana ny zany hoe fanatsarana zany ny qualité ny service public izay omena ny manandrara eo anivon'ny fitsarana.